Salamo topku. Charabe. Mafinari tra. Okay, me Petrika. I'm very excited about this morning. Metanetana indraya mty maraina ity. Because even the devil tried to keep Michael away here through sickness. Fa na de nitazomy devola tamin'ny aretina ary Michael tamin'ity maraina ity. And it's because this morning's topic is about Psalm 23. Satria ny lohahevitra ho resahantsika androana dia amin'ny Salamo 23. You know Psalm 23 very well? Fantatrao tsara ngamizany tenin'Andriamanitra zany Salamo 23. The Lord is my shepherd. Jehovah ny mpiandria. So the previous 2 days we spoke about God our Father. De ny roa andro lasa zay resaka momba ny Andriamanitra ray sikisiky. Who learned something about that? Isaka ny andra zavatra tao anatin'izay. And who felt when you go home you feel I want to appreciate my Father even more. De isaka iny nandenody de natsapa hoe niteny tamin'ny tenany hoe zao zao te hakasitraka an'Andriamanitra ray mihoatra lavitra ary. It brings intimacy. Satria zany mitondra fifandraisana akaiky. It brings truth. Mitondra famarinana zany. And this morning we want to finish off with Psalm 23. De andro amin'ny maraina de tiako amarana anazy de ny Salamo 23. So Psalm 23 verses 1. Salamo 23 andiny voalohany milaza. It says, let me go read, just go there. The Lord is my shepherd. I lack nothing. Salamo nataon'i David, Jehovah ny mpiandria, tsy manan-java-mahory aho. The other translations say, I shall not want. Ny fandikateny hafa de miteny hoe tsy mila na inona koatra azy tsony aho. That means all my needs is covered by God. De zany de midika hoe ny zavatra rehetra ilaiko de fenon'Andriamanitra. All my needs. Zavatra rehetra ilaiko. Now let's talk about needs. Longe resahantsika zany hoe zavatra ilainy zany. And think of something right now that you are trusting God that you need. De saintsainy kely nge zavatra anankiray zao hoe zavatra tianao angatahana amin'Andriamanitra, zavatra ilainao le izy, atokisanao azy. Is there something you can think about now? Misy zavatra afaka eritreretinao ve zao? Now keep that thought. De tazomy aza eritreretra zay. And now I want us to read Psalm 37 verses 4. Keep that thought. De tadio tsara zay zavatra eritreretinao zay de zao vakitsika ny Salamo 7:7 any andiny faefatra. Psalm 37 verses 4. Salamo 7:7 ny andiny faefatra. Take delight in the Lord, and He will give you the desires of your heart. Bravuravoa am Jehovah de omeny anao azy irin'ny fonao. So before you can ask God anything, Alohan'ny angatahanao zavatra amin'Andriamanitra na inona na inona, you should first take delight in Him. de enao aloha mila miravoravo aminy. If you see something that you like, Raha ohatra ianao zao mahita zavatra tianao, it delights you. de mampifaly anao le izy. And if you have money to buy that thing, Raha ohatra koa moa hoe mbola anananao ny vola hividanana an'le izy, doesn't matter if it's a chocolate, tsy maninona na ohatra hoe chocolat le izy ohatra, whatever it is, tsy mampaninona na inona na inona, you take delight in it. de lasa ravoravo ianao mividy an'le izy. Can I share a story about atuki, the chocolate? Afaka mizara tantara momba ny atoko ve za? I must get permission. Mila mahazo alalana aloha. We have a chocolate there in South Africa which is very good. Misy chocolat zay any Afrika Atsimo tena tsara le izy. And I bought, and I got some, but I now have many. De mividy fa tsy de maro loatra ny vidiko. And now I have to listen to who I must give it to. De zao amizay mila mena izy amizay ary nomeko an'le izy. And I didn't know atuki
she likes the chocolate mint very much. Dia za tsy nafantatra hoe atoky tena tian'ilay chocolat misy solila ao anatiny. And I gave to her Dia nomeko anazy ilay izy. and say it's hers, but she can share with the family. Dia hozy taminazy hoe anao iny fa afaka zarainao amin'ny ankonanao. She was a little bit sick at home and she was alone. Dia ohatrany hoe narary kely zay izy dia izy rery ny tao an-trano. She was in a room Dia tao amin'ny efitra nisy azy izy. and she took a piece of a chocolate. Dia nalainy apahan-kely tamin'ilay chocolat. And the body delight in that. Dia le mivatany niravoravo tao anatin'ilay izy. And she took another piece. Dia lasa indray izy nanapaka anankiray hafa. And she was alone at home. Izy rery ny tao an-trano. And she took delight in the chocolate. Dia lasa izy niravoravo tamin'ilay chocolat. And it continues and it continues. Dia nitohy foana ilay izy, nitohy foana. And when she looks again, Dia rehefa nijery amin'izay izy tao aorianan'izay, the chocolate is vita, it's finished. lany sahady ilay chocolat. And she felt very bad Dia ohatrany hoe natsapa tena ohatrany hoe nanamely tena kely izy because she didn't share. satria tsy nizara. I'm showing this as an example Zaraiko ilay izy ohatra to say if you find delight in something, hoe raha ohatra misy zavatra anankiray mamparavoravo anao, it can, at that stage, it can be so nice for your body or your soul dia amin'izay fotoan'izay mety hoe tsara ho an'ny vatanao ilay izy na ny ho an'ny fanahinao. that you will want more. Dia ohatrany hoe mitady foana ianao, mitady foana. Sometimes we take delight in money Indray tsika ohatrany hoe miravoravo rehefa misy vola. and it quenches the need. Dia ohatrany hoe lasa manampy sy mameno an'ilay zavatra ilaintsika ilay izy. And in 1 Timothy 6, he says, many children of God Dia ao amin'ny Timoty voalohany toko fahenina milaza hoe betsaka ny zanak'Andriamanitra has fallen away hoe lavo because of the love of money. noho ny amin'ny fitiavam-bola. Now listen, church. Ino tsara ry fiangonana. He says, delight yourself in God, Zao ny tenin'Andriamanitra hoe miravoravoa amin'ny Jehovahandriamanitra ao. and Dia aveo, dia aveo he will give you the desires of your heart. omeny anao izay iren'ny fonao. If you are in line with God's will, Raha ohatra ianao mandeha mahintsy amin'ny tenin'Andriamanitra, if you are aligned with God's heart, raha ohatra ianao mahintsy amin'ny fon'Andriamanitra ny fiainanao, you will delight yourself in him, dia ianao iravoravo ny tenanao iravoravo ao aminy. even wanting more of him. Dia amin'izay fotoan'izay ianao hitady bebe kokoa azy. And through that, Amin'ny alalan'izay your desires change dia miova ilay fanirianao because of him. noho ny aminy. So now your desire goes away from things of this world Dia eo amin'izay ilay fanirianao miala misitaka amin'ny zavatra eto amin'izao tontolo izao to become the desire of God. mba ho tonga fanirian'Andriamanitra. Does it make sense? Azonao ve zany? The more time you spend with someone, Ny fotoana arakaraka ny andanianao fotoana betsaka miaraka amin'ny olona, the more that person share their desires, dia amin'izay fotoan'izay manomboka mizara aminao ny zavatra irian'ilay olona. the more you become influenced by that desires. Dia avy eo amin'izay ianao lasa ohatrany hoe misy fiatraikany eny aminao izay fanirian'ilay olona izay. So if you spend a lot of time with God, Dia raha ohatra ianao mandany ny fotoananao betsaka amin'ny fotoananao miaraka amin'Andriamanitra, you become aligned with him. dia lasa ianao manintsy ny tenanao ao aminy. Can I quickly get 4 people, please? Afaka misy olona anankiefatra ve mitsangana etỳ anoloana azafady? Just here. One more, please. Mbola misy anankiray izy mifandrombaka. So now, I want you to face me. Dia tiako ianao hiatrika azy ao. Okay, so now, go a little bit that side, go a little bit that side. The one at the back, a little bit more. Dia riariana mikisaka kely makary kely ihany. Okay, you go a little bit that way. Who? She must go to the left. Somary makaty kely azafady. And you go a little bit to the... So now, they are aligned. Zao ry zareo milahatra mahintsy tsara. This is an example. So now, if I am God, Dia zao ohatra anankiray ty raha Andriamanitra ohatra. I can see
when somebody is not in line. Dia hitako a rehefa misy olona anankiray a hoe tsy mahintsy tsara izy mijoro And I can direct. dia afaka manintsy anazy a. I just wanted to use this as an example. You Ohatra can sit. anankiray fotsiny Ask a, if I- mahazo toerana azafady tompoko. Why did I show this example? Fa maninona kay nasehoko izay ohatra izay? Firstly, Voalohany, I wasn't choosing. I just said I want 4 people. za akory tsy hoe ny safidy a fa niteny fotsiny aho hoe mila olona efatra. And when they came, Dia rehefa tonga teo izy ireo, I want them to be in a line. dia tiako ry zareo a hilahatra mahintsy tsara. I could have choose a circle. Dia afaka ny safidy hoe ao a manao boribory. I could have said jump up and down from the stage. Afaka ny safidy hoe ao ianao misaotisaoty aty amin'ny estrady. I could have said sing. Afaka teny koa hoe ao nareo mihira. I could have said dance. Afaka ny tena hoe ao nareo mandihy. I could have said anything. Afaka ny tena na inona. But the people, because maybe they know me a little bit Fa ery zareo a mety mahafantatra na kely. and they trust me a little bit, Dia mety hoe manana fatokinana kely fotsiny. they were willing to be used as an example. Dia nanaiky a nampiasaina ohatra. Why? Fa maninona? Because if I'm God Satria raha ohatra hoe Andriamanitra and there's a pastor dia misy pastera anankiray, and there's a big businessman dia misy a mpandraraha anankiray lehibe, and there's a poor man dia misy a olona mahantra anankiray, and there's an ugly lady, dia misy a vehivavy ratsy tarehy. if God says be in line, Raha ohatra Andriamanitra no miteny hoe milahara mahintsy tsara, doesn't matter who you are, what you are. tsy mampanina na izy ianao na iza na lazain'ny olona fa izy ianao. I was expressing with my voice to be in line. Dia za fotsiny teny hoe amin'ny feoko a miteny hoe milahara mahintsy, And that they followed that. dia nanaraka ery zareo. If you say, don't push me left. Ianao aza miteny hoe mikisa makary amin'ny ankavia. Why is my sister in front? I want to be in front. Fa maninona karirana bavy riny teo anoloana, fa maninona ny zany teo anoloana. I'm always at the back. Fa maninona no mipetraka ty aoriana foana. Nobody choose me. Tsisy misafidy mihitsy ah. So if I said you, and you, it would have been different. Raha ohatra ny teny aza hoe ianao na ianao na ianao a mety hafa indray ny tranga teo. Because Jesus calls us. Satria Jesosy miantso atsika. And he gives us a choice. Fa izy a manome antsika safidy. And he wants to align us. Ary tiantsika andeha mahintsy tsara. And what we need is trust. Zavatra ilaintsika fotsiny a dia fatikina azy. Relationship Sy fifandraisana aminy. and understanding. Sy fahatakarana. Because if you do not understand what God wants with you, Satria raha tsy takatra hoe inona ny zavatra tadiavin'Andriamanitra aminao, you will always complain about your situation. dia ianao a imemenina foana amin'ny zavatra mitranga eo amin'ny fiainanao. So this morning when Michael was attacked, Dia tamin'ity marantera ohatra hoe tratra amin'ny fanafia Michael in his stomach, ao amin'ny kibony ao, with pain, marary. and he didn't understand that Satan will do things like this, Dia raha ohatra hoe tsy takana hoe misy zavatra ohatra izany ao ataon'ny Satana, he will phone and he will stay at home. dia iantso izy a dia teny aloha mba hijanona aty an-trano. But if we trust God Fa raha matoky an'Andriamanitra isika, and we love God raha tia an'Andriamanitra, and we are in relationship with him, fa ary raha manana fifandraisana aminy isika, it doesn't matter what the situation is. tsy mampanina na inona na inona mitranga. So let's continue to read. Toy izy antsika ihany famakina ny teny. Verses 2. Ny andininy faharoa. For like the grass, they will soon wither. No, sorry. I'm at the wrong verse. I'm at Psalm 23. 24. Salamo toko fa 13 ny andininy faharoa. He says, let's read verses 1 again. The Lord is my shepherd, I lack nothing. Averintsika ihany ny andininy voalohany, Jehovah ny mpiandry ahy, tsy manan-java-mahory aho. He makes me lie down in green pastures. He leads me beside quiet waters. Mampandry amin'ny amaitso izy a, ary mitondra ahy eo amin'ny rano fialan-tsasatra izy. So green pastures Zany hoe ahi-maitso zany is God's provision. dia ny famatsian'Andriamanitra. It's his growth. Zany a ny fitombona. It's his food for us. Zay a ny sakafo a omeny antsika. Because you know in 1 Timothy 6 says, if you have something to eat and something to drink, be content. Satria fantatritsika ao amin'ny Timoty voalohany a toko fahenina miteny hoe raha ohatra hoe misy zavatra hohanina sy sotroina sy tafiny ianareo a dia aoka ionona ny amin'izany. So the purpose of a good shepherd
ny antom-pisin'ny mpiandry tsara mpiandrony tsara dia zao is to lead the sheep, dia mitarika ny ondriny and they follow him. dia manaraka azy. A bad shepherd, Ny mpiandry ratsy when the wolf comes, rehefa tonga ny ambody he runs away because his life is in danger. dia lasa izy mitsoaka satria ny fiainany dia tandindondoza. But David showed a good example, Fa Davida naneho ohatra tsara. fighting the lion and the bear from the sheep. Lasa izy niady tamin'ny liona sy ny bera ny fiarovana ny ondriny. Taking them to green pastures Nitondra ny ry zareo any amin'ny ahi-maitso and to something to drink. sy any amin'ny toerana mety hisotroana rano. So that is God, the provider. Zany ilay Andriamanitra mpamatsy. We should trust in his provision. Isika dia mila matoky ny famatsian'Andriamanitra. There's no time for all the testimonies over time about God's provision. Tsy anam-potoantsika raha ho tantarainantsika daholo hoe inona daholo ny famatsiana nataon'Andriamanitra nandritran'izay taona maro lasa zay. But if you are aligned with God's will Fa raha ohatra ianao mandeha mahitsy eo anatrehan'ny tenin'Andriamanitra and you delight in him ary miravoravo ianao ao aminy and you are content, ary ianao mahon-tena you can ask anything you want Dia and he will give it to you. afaka mangataka na inona ianao dia omen'Andriamanitra anao zany. Amen. Amen. So in John 10, Ao amin'ny Jaona 10 zao. we'll come back to Psalm 23, but let's go to John 10. Iverintsika ao amin'ny Salamo 17 rehefa avy eo fa andelo tsika hijery ao amin'ny Jaona 10. We start verses 10. Dia atombotsika amin'ny 10. The thief comes only to steal and kill and destroy. I have come to that they may have life and life in the full. Ny mpangalatra tsy avy raha tsy angalatra mono andringana izao avy nanana ny fiainana sady nanana ny fiainana be dia be. So now Jesus, which is Lord, Zao Jesosy izay tompontsika. when he comes to us, Rehefa tonga eo aminao izy he gives us a choice. dia manome safidy atsika. I give you life and I give you death. Izy hoe omeko anao abeko safidy eo anoloanao ny fiainana sy ny fahafatesana. And he now tells us the choice we have to make. Dia zao amin'izay izy miteny hoe raha misafidy ianao dia zao safidiana. But he doesn't force us. Fa izy tsy manery anao akory. Like I didn't force these 4 people. Tsy hoe akory niterena ilay olona anankiefatra akety anoloana teo. But then, Fa avy eo in verses 11, ao amin'ny 11. he says, I am the good shepherd. The good shepherd lays down his life for the sheep. Izaho no mpiandry tsara ary ny mpiandry tsara manolotra ny ainy hamonjy ny ondry. Church, I promise you today, Fiangonana afaka mampanantenanao androany. I'm not a rebel, Za akory tsy hoe olona mpikomy but I do not follow anybody. fa za tsy anaranaraka olona fatany fotsiny. I first have to get peace. Fa mila manana fiadalana aloha aho. I first need to ask my good shepherd, Mila manontany aloha hoe inona ny hevitrin'le mpitarika ahy. what's your purpose with this people, or with this man, or with this woman? Inona kaya ny antony hoe inona ny antom-pisina amin'ity olona amin'ity lehilahy anankiray ty na amin'ity vehivavy anankiray ty. But we should listen to the good shepherd. Fa mila mihaino tsika alay mpiandrondry tsara. He doesn't need to prove anything to us anymore. Tsy mila hoe ohatriny hoe manaporofo zavatra amintsika intsony izy. The cross was enough. Fa ny azo fijaliana efa ampy. Amen. Amen. Verses 12, he hired hand is not the shepherd and does not own the sheep. So when he sees the wolf coming, abandons the sheep and runs away. Then the wolf attacks the flock and scatters it. Ary ny mpikarama satria tsy mpiandry na tompon'ny ondry izy, ko raha mahita ny ambody avy dia mandao ny ondry ka mandositra ary ny ambody misambotra ny ondry ka mampiahaka azy. Verses 13, the man runs away because he is hired hand and cares nothing for the sheep. Mandositra izy satria mpikarama ka tsy mitandrina ny ondry. You get that a lot, church. Mahita an'izany be dia be tsika ry fiangonana. The moment you cannot give something to someone, Raha ohatra hoe amin'ny fotoana anankiray ianao tsy afaka manome zavatra ho an'ny olona anankiray, they start to devalue you. dia lasa ohatrany hoe
ambaniny ianao not taking care of you. hoe tsy raharainy akory avy eo. It even happens in marriages. Mitrango zany na dia ao anatin'ny fanambadiana aza. Like somebody will tell me, this wife, she doesn't give me what I want anymore. Misy tonga ty aminazy amin'ny tena ty vadiko tya tsy manome an'ilay zavatra tedaviko tsony. So I'm going to leave her. Ary zao sarako izy. I have found a new one at work. She's much better than my wife. Any am-piasana any azo nahita vehivavy tsara lavitra noho ty vadiko tya ka lozako izy noho ny amin'ny vehivavy anankiray io. And I say, I understand how you feel. Dia izy mantsy anazy azoko tsara ny zavatra tsapanao. But can I ask you a question? Fa afaka mametraka fanontaniana aminao ve Did you get married in the church? Izy hoe tany am-piangonana anganareo no mivady. Yes, yes. Izy hoe So what did you say to God in Ephesians 5? dia ozy mantsy anazy hoe hitraka ny zavatra tenenin'Andriamanitra ao amin'ny Efesiana 5. He says, the bridegroom should look after his bride as Jesus looked after the church. Ozy izy hoe ny lehilahy tokony hitsinjo na hijery ny vadiny tahaka amin'ny fitsinjovan'i Kristy ny fiangonana. So the church denied him and abandoned him. Ny fiangonana nandao anazy sy nafoy azy. Even his father, he leaves and forsake him. Na dia ny rainy azy nandao sy nafoy azy. There was a purpose to that. Misy antom-pisiny zany. But Jesus didn't stop in his purpose. Fa Jesosy tsy nijanona tamin'izay ny amin'ny antom-pisiny. He didn't stop in his obedience. Tsy nijanona izy ny amin'ny fankatoavany. He didn't stop in his responsibility. Tsy nijanona izy ny amin'ny andraikitra tokony ho raisiny. Even though everybody abandoned him. Na dia zao rehetra zao ary nandao anazy daholo. He went back to the same man that denied him 3 times. Lasa izy miverina tany amin'ilay lehilahy nandahana azy intelo. Peter. Petera. And he built the church on him. Dia natsangana nataony natsanga amin'ny Petera ny fiangonana. That is love. Zany dia fitiavana. And that's the shepherd that calls us. Dia zay le mpiandry zay miantso atsika. Saying, I give you life and I give you death. Choose life. Teny hoe meko atoko alohanao fiainana sy ny fahafatesana safidio ny fiainana dia ho velona ianao. And if you trust in that shepherd, Dia raha ohatra ianao matoky an'ilay mpiandrondry, you don't leave your wife or your husband because they are not giving you what you want. dia tsy lasa ianao akory hoe sarahanao ny vadinao nalozanao ny zanakao satria tsy omeny anao tsony azy zavatra tediavinao. That's not what loves do. Tsy zany ny zavatra ataon'ny fitiavana. Love keep on going because there's purpose and obedience in it. Ny fitiavana dia mandroso foana satria misy fankatoavana sy misy antom-pisina ao anatiny. Verses 14. Andininy fa 14. I am the good shepherd. I know my sheep and my sheep know me. Izaho no mpiandry tsara ary fantatro ny sady fantany aho. Church, and I want to stop here for a moment. Dia hijanona kely eo ary fiangonana. You should acknowledge the fact that Jesus is Lord. Ianao mila manaiky aloha hoe tompo Jesosy. Because that's what Romans 10 verses 9 says. Zay ny lazain'ny Romana 10:7. If you believe with your heart Ohatra hoe raha mino ao anatin'ny fonao ianao and confess with your mouth sy manaiky amin'ny vavanao that Jesus is Lord, hoe Jesosy ny tompo you will be saved. dia ho vonjeny ianao. You have to acknowledge him as your shepherd. Ianao mila manaiky anazy aloha mampiandrondry azy eo amin'ny fiainanao. He is the one that's going to lead you. Satria izy ilay tokana hitarika anao. And David, before he became king, Davida talohan'izy mpanjaka, he had to go through these trials and tribulations. dia izy nila nandeha tao anatina fisedrana maro. He had to be aligned with God, Nila nandeha mahintsy teo anatrehan'Andriamanitra aloha izy. not leaning on his own understanding, Fa tsy hoe lasa izy niankina tamin'ny fahalalany manokana sy ny fahatakarany manokana, but fully trusting him. fa natoky anazy amin'ny fony rehetra. And church today, as my brother yesterday said, Fiangonana androany tahaka nylazain'ilay rahalahy komaly. my brother Zao yesterday said, if a plane doesn't come, I will swim. Dia ohatran'ilay tenen'ny pasteur Jaomaly hoe raha ohatra hoe tsy mandeha ny roplanina dia andeha hilomano It's only expression, fomba fiteny fotsiny zany. but I promise you, my wife knows it. My second most important mission is Madagascar. Dia
Vato koa mahafantatra an'izany hoe ny zavatra ny mission ny raha nanahy manan-danja indrindra dia Madagasikara anisany. My first mission Ny mission voalohany a is, yes. is what God says, go and make disciples of all the nations, Dia ny voalohany a dia ohatran'ilay tenen'Andriamanitra hoe mandehanana amin'izao tontolo izao a dia ataovy mpianatra ho firenena rehetra. but he starts with Jerusalem, Fa ianao aloha manomboka ao Jerosalema, Judea, dia avy eo Jodia, and the ends of earth. Samaria dia hatrany am-paran'ny tany. So my first responsibility is with my family. Dia ny andraikitro voalohany a manan-danja indrindra dia ny ankonako aloha. And then the flock of Jesus in South Africa. Dia ny ondrin'i Jesosy a any Afrika Atsimo, And then it's Madagascar. dia avy eo Madagasikara. Amen. Amen. I just want to bring a couple of things before we continue with Jesus. Misy zavatra kely vitsivitsy a tiako resahana alohan'ny anohizantsika momba an'i Jesosy. I want to come back to God the Father. Dia hiverina kely any amin'ilay Andriamanitra ray. And it's something I'm not going to spend time on. You can write it down. Tsy hoe akory hoe andany fotoana be amin'izany tsika fa afaka soratanao fotsiny ilay izy. There's 4 things about God the Father. Misy zavatra efatra momba an'Andriamanitra ray. It is He loves unconditionally. Dia ny voalohany a dia Andriamanitra tia tsy misy fepetra. And because of time, we're not going to read it, but it's in Romans 5 verses 8. Dia noho ny amin'ny fotoana dia tsy hoe vakitsika ilay izy a fa ao amin'ny Romanina 5:5 misy an'izay. It's in 1 John 3 verses 1 and 2. Ao amin'ny Jaona voalohany a 7:2 sy 2. And it's in Ephesians 2 verses 4 to 6. Dia ao amin'ny Efesianina 2:2 sy 9 ka hatramin'ny 9. And He loves us not because we are good. Dia tiantsika tsy hoe akory hoe tsaritsika dia tian'Andriamanitra, He loves us because He is good. fa tiantsika satria Andriamanitra tsara. The second thing is He provides for our needs. Dia ny zavatra faharoa dia izy a mamatsy ny zavatra ilaintsika. You can read it in Matthew 6 verses 8, Dia vakitsika izany ao Mateo 5:5, Philippians 4 verses 19, Filipiana 4:7. and Matthew 6 verses 26. Dia Mateo 5:20. So he takes care of our spiritual, emotional, and physical needs. Dia izy a mikarakara ny zavatra ilaintsika ara-batana, ara-panahy sy ara-tsaina. The third thing is he disciplines us Dia in love. fahatelo a dia Andriamanitra midisipliné antsika ampitiavana. And nobody likes this, Ary tsisy tian'izany, but we need it fa ilainao nefa izany. because we need to be aligned with Him. Satria mila mandeha mahitsy eo anatrehansika. And it's in Hebrews 12 verses 5 to 6. Dia ao amin'ny Hebreo 12:5 sy 9 no misy an'izany. I want to say something about discipline. Dia teny zavatra kely anankiray momba ny hoe fifehezana na disiplinina. Never discipline from anger. Aza mifeha na midisipliné rehefa tezitra. Wait, calm down. Miandrasa aloha dia milamina tsara. Correct your child. Ahitsio ny zanakao a, And after the correction, dia aorianan'ny fanotsiana. call him or her Dia atsoa izy a, na lahy izy na vavy. to go and sit on your lap, Dia ataovy mipetraka eo amin'ny tongotra ao. explaining the reason you have to discipline. Dia azavainao aminy a ny antony a ifehezanao azy. So they always see discipline as an act of love. Dia amin'izay fotoan'izay a dia hitan'ery zareo hoe ny disiplinina dia zavatra atao ampitiavana. Not something that's your opinion Fa tsy hoe akory hoe hevitrao manokana. or your way of doing things. Na hoe efa izao ny fanaovako azy. It can be good things, Mety hoe zavatra tsara izany, but they should understand. fa mila takany aloha hoe inona ny antony anaovanao an'ilay izy. Amen. Amen. Let's continue with Psalm 23. Dia tohizantsika ao amin'ny Salamo 23 teo ihany. Verses 3, Psalm 23 verses 3. Salamo 23 ny 7. He refreshes my soul. He guides me along the right paths for His name's sake. Mamelobelona ny fanahiko izy a, mitarika amin'ny lalan'ny fahamarinana noho ny amin'ny anarany izy. Now, church, Ino tsara fiangonana. He restores my soul. Mamelombelona ny fanahiko izy a, na mamerina amin'ny laoniny a ny fanahiko izy.
When you dream about bad things that happened in your life, raha ohatra ianao zao manofy zavatra ratsy azy nitranga teo amin'ny fiainanao, many times it's time to talk to somebody, dia mety hoe fotoana amin'izay iresahanao amin'ny olona, to get it out of your soul. dia mila alanao ao anatin'ny ainao zany. And that's when I work with somebody in counseling. Dia izay mampatonga anahy amin'izay miara-miasa amin'ny olona amin'ny fanolorana saina. As the example I said about this policeman that was attacked by the Pangalatra and shot. Dia tahaka an'ilay ohatra anankiray zaraiko momba an'ilay polisy anankiray izay tratran'ny fanafiana dia voatifitra Mpangalatra. He was talking and he was talking and he was talking and he was crying. Dia niresaka izy niresaka dia nanomboka nitomany. I wasn't advising and advising and advising. Tsy hoe akory hoe lasa nanao publicité na hoe lasa hoe teny foana hoe zao no tsy maintsy ataonao, zao na tsy maintsy zao no ataonao. I was listening and listening and listening. Fa nieno dia nieno dia nieno. And I was looking him in the eyes, Dia nijereko tamin'ny masony izy. showing interest, Dia maneho hoe malinana le zavatra resahana, showing love, maneho fitiavana. but also listening to the Holy Spirit. Fa eo ao anatin'izay koa mieno ny fanahy masina. Not one of my counsel sessions is ever the same. Tsy mitovy daholo rehefa manao ohatran'ny hoe manolo-tsaina olona dia mitovy daholo ny fomba fanaovako azy. Because not any one of you are the same. Satria tsy mitovy isika rehetrareto. And what happened to you in the past is not the same. Dia ny zavatra nitranga tany aminao tamin'ny lasa tsy mitovy amin'ny hafa. But whenever somebody has already talk and talk and write down and cry, Dia rehefa manomboka miresaka ny olona dia miresaka dia manoratra dia mitomany. he says, I want to show you something. Dia eo amin'izay miteny hoe tia an'io zavatra aminao And then I tell them about the man who's going to restore their soul. Dia avy eo amin'izay miresaka amin'ny ery zareo amin'ilay lehilahy anankiray afaka mamerina amin'ny loniny ny ainy sy ny fanahiny. Because remember, in Matthew 18 verses 20, Tadio tsara ao Mateo 7:20 he says in verse 19, where two or more gather in my name, it will be. ao amin'ny 7:20 izy miteny hoe raha misy roa na telo mivory amin'ny anarako teo ampovoany And in verses 20, he says, he will be there. dia ao amin'ny 20 izy miteny hoe eo izy manatrika eo. You want him there? Tianao eo ve izy? Do you trust him there? Tianao atoky anazy eo ve ianao? Do you understand he's going to do the work? Ianao ve takatra hoe izy no manao an'ilay asa? Will you give him the opportunity to work? Omenao fahafahana ve izy hanao ny asany? Because then Matthew 18 verses 18 comes in mind. Dia avy eo amin'izay tonga ao aminao ny Mateo 7:20. He says, what you bind on earth will be bound in heaven. Hoe ninona fehezinareo ety ambony tany dia ho fehezina any an-danitra. And then you say, like I was washing that man's feet. Dia tahaka ny zaho le nanasa ny tongotry le lehilahy. But the most important thing, when Jesus came, whatever pain he had, he took away right there. Dia hitanao ny zavatra manadanja indrindra dia hoe rehefa tonga teo Jesosy na inona fanahintainany dia nesoriny Jesosy teny aminy le izy. And he restored his soul. Dia naverin'Andriamanitra tamin'ny loniny ny ainy sy ny fanahiny. Make peace with the past. Dia lasa izy nanam-piadanana ny amin'ny lasa. You can't do anything about the past thinking of it. Tsy misy ninona azonao atao intsony ny amin'ny zavatra nitranga tany amin'ny lasa na zavatra afaka hovainao any amin'ny lasa. You cannot change the past thinking of it. Tsy misy zavatra hoe afaka hovainao any amin'ny lasa na dia ho saintsainao mandrakariva ary zany. And write down the scripture, church. Soraty kely nge ty ten'Andriamanitra ty ry fiangonana. 2 Corinthians 10 verses 5. Korintiana 4:15. We all need it. Ilaitsika rehetra zany. He says, I take every negative thought, capture. Hoy izy hoe raisiko ny fisainana rehetra tsy mahomby dia baboana Submit it to God. dia hoentina eo anatrehan'Andriamanitra. So the shepherd, Mpiandry tsara he says to the sheep, dia miteny ny olona do not worry. hoe aza matahotra I will lead you into green pastures. fa zaho no hitarika anao any amin'ny maitso. I will give you something to drink. Omeko zavatra hosotrony ianao. I will restore your soul. Za amerina amin'ny loniny iray ny ainao. Amen. And he will guide you along the right paths. Dia izy nitarika anao amin'ny lalan'ny fahamarinana
noho ny amin'ny anarany. But now, verses 4. Fa zao amin'ny andininy faefatra. Even though I walk through the darkest valley, I will fear no evil, for you are with me. Your rod and your staff, they comfort me. Eny a, na dia mandeha mamaky a ny lohasaloko ny fahafatesana zao a, dia tsy hatahotra ny loha zao, fa ianao no amiko a, tsorakazonao sy ny tehinao a, ireo no mahafatahotra ahy. Church, I want you to listen. Fiangonana tiako ianao hieny tsara. Even if, Eny, eny a, na dia zao aza no mitranga. I go on a good way, Hoe, na dia mandeha any amin'ny lalana tsara. or I enter the valley of a shadow of death, Na koa hoe lasa ianao mandeha mamakivaky a sa aloko ny fahafatesana. my spirit should say, Ny fanahiko a tokony hiteny the Lord is with me. hoe Jehova miaraka amiko. I should not fear. Tsy tokony hatahotra ahy. I should not fear. Tsy tokony hatahotra ahy. But the mind and the body says something different. Fa ny sainao a sy ny vatanao miteny zavatra hafa mihitsy. Starting to sweat, Lasa manomboka tsemboka. starting to be anxious. Lasa manomboka miasa saina mafy. I missed the plane. Tena tara zao any amin'le vol. Somebody stole my money. Nisy olona nangalatra ny volako. I'm sick right now. I cannot go. Marary zao a tsy afaka mandeha. It's a normal thing that happens to all of us. Zavatra mitranga amintsika zany a, zavatra ohatrany hoe matety mpitranga amintsika. But in that situation, Fa ao anatin'izay zavatra izay, he says, our war is not against flesh and blood, ny ten'Andriamanitra miteny hoe ny fiaditsika tsy amin'ny alalan'ny nofo sy rà, but against the evil forces and the forces of this world. fa amin'ny fanaratsy a, sy dia ny fanaratsy eny amin'ny rivotra. So it doesn't matter who stops you. Dia tsy mampanina hoe iza no miezaka manajanona anao. Doesn't matter what happens to you. Tsy mampanina hoe inona ny zavatra mitranga aminao. He says, if you go there Hoy izy hoe raha mandeha any ianao, in the valley of shadow of death, hoe mandeha any amin'ny lohasaloko ny fahafatesana, I will not lead you past it. tsy hoe lasa kory andao rangahy ivily aty ny lalana. I'll lead you through it. Fa izao a hiaraka aminao a mandeha mamakivaky an'ilay izy. And you should say to yourself, Dia ianao a mila miteny amin'ny tenanao, Jesus is my Lord and he's with me. dia Jesosy any tompoko a, dia izy miaraka amiko. So in that situation, Dia ao anatin'izay zavatra mitranga izay, you say 2 Timothy 1 verse 7, dia miteny ianao a Timoty faharotoko voalohany any andininy fafito, I do not have a spirit of fear. za tsy manana fanahy ny tahotra, I have a spirit fa za manana fanahy, of love fanahy ny fitiavana, and power fanahy ny hery, and self-control. sy fahaizana mifehy tena. So I can control myself. Dia afaka mifehy ny tena koa zany. And through that, you can control epilepsy. Dia afaka ao anatin'izay a, dia afaka mikontrôle ny epilepsia ianao na ny ohatrany hoe le mifanintona. You can control any manifestation going through your body Ianao a afaka ohatrany hoe mikontrôle ny manifestation rehetra mitranga eo amin'ny vatanao through the word of God. amin'ny alalan'ny tenin'Andriamanitra. Because the word is powerful. Satria ny teny a dia manana hery lehibe. In Hebrews 4 verses 12 says, it's sharper than a two-edged sword. Dia ao amin'ny Hebreo 4:12 izy miteny hoe mbola maranitra lavitra ara noho ny sabatra roa lela. So if you go through the valley of a shadow of death, Dia raha ohatra ianao mandeha mamakivaky a ny lohasaloko ny fahafatesana, the two-edged sword is with you. dia ilay sabatra roa lela miaraka aminao. And he has conquered death already. Ary izy a efa nandresiny fahafatesana meloha. Now that death is your enemy. Zao a ny fahafatesana ny fahavalo farany. And listen what he does with your enemy. Dia mba eno kely nge zavatra tenenina ataony amin'ilay fahavalonao hoe. Verses 5. Andiny fahadimy. You prepare a table before me in the presence of my enemies. You anoint my head with oil, my cup overflows. Mamelatra latabatra eo alohan'ny fahavaloko ianao a, manositra diloilolohako ianao a, ny kapokako a feno dia feno. So does he take you away from the enemy? Izy fe manala anao a hiala eo amin'ny fahavalonao? No. Tsy. He says, mind that relax. Izy hoe mainderta, lamina. Bring the table, Dana batao ny latabatra. bring the food, Batao a ny sakafo, eto ny sakafo. bring the drinks. Eto a ny zava-pisotro. The enemy is going, ha, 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 ha. Dia ny fahavalo a hitabataba aminao. And Jesus says, Dia zao don't nolazain'i fear, mind Jesosy. it. Aza matahotra ary mainderta. Let's eat and let's drink. Ndao tsika hisotro a, dia ndao tsika hisakafo.
Why? Fa maninona? And I want you to remember this example. Tadio tsara ty ohatra anankiray ty. If a young 2-year-old boy Raha ohatra hoe misy ankizilahy kely anankiray zao roa taona wants to fight with you, hoe te hiady aminao, he's screaming and he's hitting you, dia lasa izy mivazavaza, mitabataba sy mikapoka anao. you don't really pay attention to him Tsy dia raharahinao loatra izany. because he doesn't have a lot of power. Satria tsy dia manana hery loatra izy. And soon, if you just tell him to go, he will Dia go. rehefa vita, rehefa elaela eo reraka izy dia teneninao amin'izay, andana amin'izay ianao mandeha dia lasa izy mandeha. And this is the way you should look at the enemy. Dia izay amin'ny fomba tokony ho fijerinao any fahavalonao. Why? Fa maninona? Because he that's in you is greater than the devil in the Satria world. ilay mitoetra ao anatinao lehibe lavitra noho ny ao amin'izao tontolo izao. The devil will come Ho avy ny devoly and he will kill, steal, and destroy. dia angalatra izy amono ary andringana. But as he said in 1 Peter 5, verses 6, do not fear of anything. Dia izay no lazainy ao amin'ny Petera voalohany toko fa 5 verses 6 to 8. dia ny andininy fa enina ka hatramin'ny andininy fahavalo, Petera voalohany toko fadimy ny andininy fa enina ka hatramin'ny andininy fahavalo hoe aza matahotra na amin'inona na amin'inona. So in plain, don't worry. Ao anaty roplanina ianao aza matahotra God has it. satria Andriamanitra He's efa got everything you want in his hands. efa eny an-tanany avokoa ny zavatra rehetra ilainao. You should relax. Fa ianao mila relax. Go through this valley of shadow of death, Ndany ianao mamakivaky an'ilay lohasahalika ny fahafatesana. and he prepares food and drinks for you in that valley of death. Dia ao anatin'io mihitsy Andriamanitra manokatra latabatra eo anoloanao dia misakafo ianao sady misotro. Let's go further. Toizantsika ihany. You anoint my head with oil and my cup overflows. Manositra diloilo ny lohako ianao ary ny kapokako feno dia feno. Now I've got a very good friend. Za manana namana anankiray izay tena namana tsara. He's a really good man of God. Izy tena lehilahy n'Andriamanitra tena tsara. When I first told him long time ago, I love him, Dia tamin'ny efa taona maro lasa izay teneniko izy hoe tena tiako izy. he thought I was gay. Dia izany netreretony angamba PD angamany. Because never a man told him he loves him. Satria tsy mbola nisy lehilahy zany niteny taminy hoe tia anazy. And I said to him, Henny, relax. Dia izy amantsy anazy hoe mba milamina ianao aloha. It's a godly love. Tsy tiavana avy amin'Andriamanitra le izy. And many times his wife will tell him, go and have coffee with Meindert. Dia mbetsaka ny vady miteny anazy hoe ndany ianao mandana miaraka misotro kafe miaraka amin'ny Mindert. So when you come back, you are normally relaxed and in peace. Satria rehefa miverina avany ianao ohatrany hoe milamina be zany. We are that kind of friends. Satria zay le ohatrany hoe finamanana misy eo aminay. He became ill, Dia nisy fotoana izy narary. and his wife phoned me. She was crying so much. Dia nitomany be le vatiny ny antso anahy. Says, my husband, he's got a virus. Hoy izy hoe ny vadiko misy virus niditra ao amin'ny vatany. And they don't know what virus it is. He's busy dying. Dia tsy fantatra ny dokotera hoe inona ny virus niditra tao anatin'ny vatany fa efa manary aina tsikelikely izy zao. He's in the hospital. He cannot even eat. He's very, very ill. Dia any amin'ny hopitaly izy zao na misakafo raha tsy ataony satria tena marary mafy izy. I cannot even visit him. Za raha tsy afaka mamangy anazy. So we were all praying. Dia lasa ny vavaka. But listen to this. Ianoy tsara nge. One early morning, like 3:25. Ndray marain'izay amin'ny telo sasany latsaka dimy. He wanted to go to the toilet. Dia te handeha hivoaka ho any amin'ny WC izy. So he took his machine, his drip, everything, and he went to the toilet. Dia netiny sérum sy ny sisa dia nitaritarisiny nandeha tany amin'ny toeram-pivoahana. He was sitting on the toilet, Dia lasa izy mipetraka. saying to God, Dia niteny tamin'Andriamanitra. I'm finished. Izy hoe efa vita momba. I cannot live anymore. Tsy te ho velona intsony Please come and get me. Izy hoe tongava amin'izay zao dia alaivo And he felt something on his head. Dia ohatrany natsapa zavatra izy teo amin'ny lohany. He was looking at his hand, Dia nijereny ny tanany. and it was oil. Dia ohatrany hoe menaka ny teo amin'ny lohany. And he thought maybe because for a couple of days he haven't slept, maybe it's only dirt. Dia
Nieritreritra izy hoe satria efa andro vitsivitsy izay izy tsy natory dia nieritreritra hoe izay loto amin'ny tapikandro fotsiny ilay izy. But he touched his head again, and again it was oil. Dia kasihany lohany dia ohatrany hoe misy menaka miraraka. And through that, God told him, I anoint your head with oil. Dia hozy izy Andriamanitra taminy hoe zah nanositra ny lohanao tamin'ny diloilo. So he gathered some strength. Dia ohatrany hoe lasa izy nanangona hery. He went back to his bed Dia lasa izy miverina teny am-pandrinany. and he fell asleep. Dia lasa izy natory. And the next morning, Ny apitso maraina niny when he woke up, rehefa nifoy izy. there was a sister. Dia nisy infirmière anankiray. He hasn't seen her before. Mbola tsy hitany mihitsy io vehivavy io. She was walking between the beds. Dia lasa izy ohatrany hoe satria be dia be mifandrina ao anatin'ilay chambre dia lasa izy mandehandeha amin'ilay fandriana eny. And she stopped at his bed. Dia nijanona teo amin'ny fandrinany. And she says, it's you. Dia izy hoe ianao mihitsy. He says, what about me? Dia izy hoe inona momba anahy. She said, this morning at 3:25, Hoy izy hoe androany tamin'ny 3 sasany latsaka 5. God woke her up Andriamanitra namoa anahy. and say, pray Psalm 23. Dia izy hoe dana la ataovy mandeha ny salamo toko 720. Alefaso ny salamo 720. And she started to pray Psalm 23. Dia nanomboka mivavaka izy ny salamo toko 720. She didn't know for who Tsy fantany hoe ho an'izy. and what reason. Na ny antony hoe inona ny antony. She was just praying that. Fa mivavaka fotsiny izy an'ilay salamo toko 720. And that prayer saved my friend's life. Dia izay vavaka izay nanavitra ny ain'ny namako. Because he was crying and she was crying, Dia satria izy nitomany dia nitomany koa ilay infirmière. realizing that good shepherd will not let his sheep take if it's not the time. Dia mahafantatra hoe ny mpiandry tsara dia tsy haka ny ondriny raha tsy amin'ny fotoanany. And we finish off. Dia ny amaranantsika azy dia izao. Surely, verse 6, surely your goodness and love will follow me all the days of my life, and I will dwell in the house of the Lord. Eny tokoa fahasoavana sy famindrapona anaraka anahy amin'ny andro rehetra iainako dia hitoetra ao an-tranon'i Jehovah andro lava aho. Goodness and mercy will follow me. Ny fahatsarana sy ny fahasoavan'Andriamanitra anaraka anahy. And Jesus is leading, Dia Jesosy no mitarika ny lalana. and he's taking us home. Dia izy no mitondra antsika ody any an-trano. This is not home. Ity tsy ato akory ny tranonao. That is home. Fa any amin'ny misy azy tena fonenana. And we should look forward to be home, Dia tsika tokony entanetana hoe kely sisa dia ody amin'izay. because there's a good father Satria any misy an'ilay Andriamanitra tsara and a good shepherd sy mpiandry tsara. and a good leader in the form of the Holy Spirit waiting for us. Dia misy mpitarika tsara amin'ny alalan'ny fanahy masina izay miandry antsika fatratra. Let's pray. Atao tsika hivavaka. God, you're a good father. Andriamanitra ray tena tsara ianao And we love you ary tianay ianao because you loved us first. satria ianao tianay taloha. Thank you for your leadership. Misaotra ny amin'ny fahaizanao mitarika. Thank you that we can trust you, Misaotra satria afaka matoky anao izay. but we can every day understand you more and more. Ary isan'andro izay dia afaka mahatakatra anao mihoatra ary mihoatra ihany Because you are Lord. satria ianao tompo. What you've done for us on the cross is more than enough. Ny zavatra nataonao teo amin'ny hazo fijaliana ho anay dia mihoatra noho ny mety aza. And we are content through that. Ary faly izay ny amin'izany. In Jesus' name we pray this. Amin'ny anaran'i Jesosy ny ivavahanay. Amen. Amen. Mesoutra Betsika. Misaotra betsaka rahalahy Mainderta ary misaotra an'Andriamanitra ihany koa tsika mahazo toerana kely vetivety nao fanatitra tsika makasitraka indrindra fa voata zay we never stop to thank you, brother. We are blessed. We've got some teaching and the words of God, and we are really blessed. We love you. We thank you. And may God bless you.
ever and ever. Misaotra an'Andriamanitra tsika ny amin'ny mpanompony makasitraka amin'ny fo manontolo a. Ndao tsika hiteny hoe we love you brother. Ndao tsika hiteka ao an'Andriamanitra. Tsy tokony ahita fa tsy Andriamanitra tsika amin'ny fiainana. Izy no tahafintsika, izy no mahatanteraka atsika, izy no mampitoetra ny fiadanana ao anatintsika, izy no miaro atsika na mandeha ao anatin'ny lohasaloko ny fahafatesana azy tsika dia eo mandrakariva izy a. Izy no mitahy atsika amin'ny lafiny rehetra ary izy indrindrindrindra no mitarika atsika sy mitantana atsika ho amin'ilay mandrakizay so amin'ilay toerana no manina ho atsika ho amin'izany fotoana izany. Amen. Ny fotoana atsika amin'ny lakamisy arivo. Tsy lakamisy arivo, zoma arivo ao amin'ny tranom-pokon'olona. Manomboka amin'ny 4 miaraka amin'ny papantsika amin'izay miaraka amin'ny pasteur Rodolphe. Dia ny sabotsy ihany koa, sabotsy maraina, fotoana iraisantsika latabatra amin'ny tompo, manasa antsika ho avy amin'ireo fotoan'ireo fa amin'ny fotoana rehetra izay misokatra ho antsika dia ahafahantsika mandrakariva mandroso amin'izany fiambonana sy firaisana amin'Andriamanitra izany. Dia mino fa nandray zavatra tsika, voatahy isika, dia ho atsoantsika ny mpanompon'Andriamanitra mbola hanao ny tsodrano. May I ask you to for the last blessing, brother? Thank you very much. Let's stand and receive a blessing. Tsangatsika andray tsodrano. May the Lord bless you. Tainao na Jehova May the Lord keep you. ka iaro anao. May He shine His face upon you and be gracious with you. Amirapiratra ny tavany aminao ane Jehova ka mindra fo aminao a. May the Lord turn His face towards you Anandratra ny tavany aminao ane Jehova and give you peace. ka hanome anao fiadanana. Fahasoavan'Andriamanitra Fahasoavan'Andriamanitra natoy izao a. Fahasoavan'Andriamanitra natoy izao anareo a.